Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série S16 selfie IA ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho andrehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampivelona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy manolotra ho anao ny logité. Roapoltaona ny kolokoloana ny zanatsika. Patapon manolotra ho anao ny logité. Efa eninjato ariary zao singa iray Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente logité. Nifnday, Mouras Mafi, Nefa Matanzaka. Techno vous présente logité. Techno, expect more. Ny dentifrice en chaud manolotra anao ny logité. Dentifrice en chaud, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Takarivan'ny Zoma 13 novambra 2024 tonga soa tanatin'ny logité tompoko klasy sy tompoko vavy asanam-panazana isika anaraka izay fampahalalam-baovao izay hatramin'ny farany eto amin'ny Dreamin. Ireto avy hatrany ary ny lohatenin'ny vaovao nisongadina androany. Paperline, le choix de votre succès. Isan'ny hotaterina amintsika eto anatin'ny logité fa miantso ny fahatongavan-tsain'ireo olona mba hiverina hivory ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Manainga ny fiarahamonim-pirenena rehetra anao ny asany amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena ny UNMDH. Tsena telo teny Sotry androany no noravain'ny commune Antananarivo renivohitra. Ny antony eo ambony trottoir no miorina ireo tsena ireo. Ampindrana vola mitentina 17 tapitrisa dolara ho an'ny Madagasikara ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana entina ampivoarana ny siam-piariana any Atsimo andrefan'ny nosy. Isan'ny hitantsika ato anatin'ny La Une ihany koa rehefa avy eo fa nametraka fitoriana teny amin'ny PAK ny otrikafa mikasika indrindra ny fisian'ny anarana Verindroa ao anatin'ny lisam-pifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, foniny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Resaka mikasika ny raharaha politika eto Madagasikara ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana androany. Isan'ny nazavaindraka eto Arso Jean-Éric momba ny fifidianana loholona ho avy sy mikasika ny fitoriana ary ny fanaratsiana ny HCC. Eo ihany koa ny didy avokany ary ny mikasika ny ho avy ny lalàna izay hodiniana sy olaniny Antenimera Rotonta amin'izao tsy fisian'ny fivoriana eny ny Antenimera-ndolona izao. Mitatitra izany amintsika ary i Andry Lalaina Andriamasy sy Kasambola Manana. Manahy mafy amin'ny hoavin'ireo lalàna izay hodiniana sy olan'ny Antenimera Rotonta mandrity fivorimbe ara-potoana faharoa ity ny filohan'ny fitsarana avo momba ny lampandrenana. Tsy misy fivoriana mihitsy mantsy eny anivon'ny Antenimera-ndolona taorian'ny fanokafana ofisialy ka mikatso eny anosy avokoa ireo volavolan-dalàna. Ny tsy vazoan'ny Antenimera-ndolona ny teti-bola tokony ampiasain'izy ireo mandrity fivoriana ara-potoana ity no anton'izany. Tsapany Jean-Éric Arkotarso fa mifanotra amin'ny lampandrenana izany. Miantso fahatongavan-tsain'ireo olona noho izany ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lampandrenana. Dia hitantsika eo ny fandehany fa manatena za manatena hoe mba mandeha am-pahendrena
ny zavatra rehetra amin'ny adidy sy ny andraikitra. Mazava ange no anaty ralam-panorenana hoe fitaom-pivorian'ny parlemanta izao ny antenimieram-pirenena ny antenimieran-doolona dikan'izay tokony vory ary tokony manao ny asa zay no nandaniana azy ange zay ny fidianan'ny olona azy zay ny fidianan'ny mpifidy azy samby manao ny asany ohatranay samby manao ny azo ataonay raha hoe no zany samby mandeha foana to samby misy olana arabola ka ny antenimierana groupe fa zany zavatra zany tsy tokony atao hoe anakana ny asa zay koa mba nanana ny fahasahirananay tamin'ny ohatra hoe tamin'ireny hoe fifidianana filoham-pirenena reny tena tara be ny teti-bola budget vao navoaka fa zay tsy nanao mihitsy ary tsy niteny mihitsy na indray mandeha raha hoe zay tsy hanao fifidianana satria tsy tonga volanay atao ny asa atao ny ady hevitra tonga vavola mandeha le izy zany mba jerena ihany hoe raha-pirenena no atao fa tsy zavatra hafa no mafisy ny filohan'ny fitsarana avim-balam-panorenana fa tsy azo alavaina ny fepito-piasandro olom-bofidy toy ny tsy fisiana solombavam-bahoaka talohan'izao ka nahatonga ny HCC amoaka ny fahafahan'ny filoham-pirenena indray fanapahana mahakasika ireo raha maika hampandehanana ny firenena na izany zay tsy miandamy velively ny fitsarana avim-balam-panorenana fa miezaka amoaka didy sy fanapahana tsy ampikorotana ny aro ny fitondrana tsy miaro ny fitondrana voasotra anaty lam-panorenana ny anjara asanay izay nge no mahatonga nany fitsikirana nge na avy amin'ny olona akaiky ny fitondrana na avy amin'ny mpanoatra araka ny teneny namanareo atao mahazo fitsikirana ninona ataonao dia mahazo fitsikirana foana tsy any le izy dia ny hoe malotena raha tsy malotena efa niala nitondrany erika rekotaro sy fanazavana ihany koa fa tsy misy afa-tsy olombofody anivon'ny komuna ihany no hifidy loolona ndraiky amin'ny 10 desambra avy izao ary anankery sy anaraka ny lampandrenana izany Fanametraka fitoriana teny anivon'ny PAC mikasika ny anarana ny verin-droa atao anatin'ny lisitry ny mpifidy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ny otrikafo ambaran'izy ireo fa misy endrika kolikoly sy tsy fanarahan-dalàna avolenta atao ambadika izany nefa toa ninina no adinoina takian'izy ireo araka izany sy ny fanatsiadiana lalina ary efa napetraky ny lalàna ny fahafahana manao izany saingy noho ny amiana teto amin'ny firenena dia androany vao afaka nanatanteraka izany izy ireo nanangona ny vaovao Iana Rabarosoa sy Totara Tsarinjato. Iray volana tao rin'ny resabe nivoaka fa misy anarana ny verin-droa tao anaty lisam-pifidianana ho filoham-pirenena farany teo no efa nanapa-kevitra ny ametraka fitoriana ny antoko otrikafo araka ny nambarany. Misy ny lalàna napetraka ahafana mitora mahita tsy fahatomombanana sy mahita endrika kolikoly ao anatin'izany ka nahatonga azy ireo nametraka izao fitoriana izao teny anivon'ny PAC. Février 2024 tamin'ireny fotoana ireny zany le otrikafo dia nieritreritra ireo fitoriana mahakasika an'iny satria raha ny lalàna aloha zany dia mamely ny olona na tsy kandida ary izany fa isan'ireo ao anatiny lisam-pifidianana dia afaka mametraka an'izay fitoriana izay rehefa mahita trana na tsy fahatomombanana ao anatin'ny fifidianana. Dia voaniseho zany ny zavatra iny dia efa nieritreritra anao fitoriana izay fa hitantsika tsara moa raha ivolana tao aorianana iny dia nisy an'ilay COVID-19 teto amintsika ireny izany hoe niditra tamin'ny fibohantsika. Izay no nahatonga anay zany tsy nametraka an'ilay fitoriana tamin'ireny amin'izao fotoana izao efa azo lazaina hoe efa miala amin'ny ampahany ilay amiana ara-pahasalamana dia izay no nahatonga anay zany niverina indray namoa an'inylay dossier nadidina an'iny. Fitoriana olo tsy fantatra no napetraka izy ireo hatreto no io raharaha io izay mbola tsy fantatra mazava mihitsy aloha hatreto ireo mpiara-mombonantoka tamin'ny fanatanterahana izany tsy fahatomombanana izany izay ina ho kolikoly avolenta mihitsy ny ao ambadika izany. Anjarany eo anivon'ny PAC kosa no manao ny fanadihadiana lalina. Nisy nilay zavatra nilazainy CENI mialohan'ny fifidianana hoe manome antoka ny CENI fa fifidianana madio sy mangarahara no nikarakarainy zareo. Nefa moa zany rehefa avy eo hitantsika le izy hoe ny université CENI indray no niteny hoe nisy doublon tao anatin'ilay fifidianana.
dia ny faharoa raha miresaka fifidianana antsika hitantsika fa tsy afaka miala koa ny ministeran'ny antany satria ny ministeran'ny antany no afaka manao commande any amin'ny imprimerie nationale amin'ny resaka karapanondro fikomandina karapanondro zany hoe ny tiana ambara zany ao anatin'ilay fitoriana dia misy karazana réseau mihitsy ny fanaovana kontoly tao anatin'ilay fifidianana. Zay zany mahatonga anay tao anatin'ilay fitoriana napetranay tsy nanonona anaran'olona izay fa plainte contre X ilay natao satria izay dia mieritreritra hoe ankoatran'iny zavatra nilesahany tery-Rakotonarivo iny dia mbola be dia be ireo karazana olona na mety hoe olom-panjakana na olona tsotra tsy fantatra tafiditra tao anatiny kolokolo mahakasika ny fifidianana iny. Ny antota taratasy any aloha hatreto no voarain'ny mpampanolalana eny anivon'ny PAK araka ny fampitam-baovao farany. Mbola eo am-piandrasana kosa ny antoko-otrik'afo na voaraina tsy ny fitoriana izay napetrany. Fararaha mikasika ny olana sedran'ireo mpiasa mandritra ny fiboana anjatony isan-kerinandro no voarain'ny fisemare na ny firaisamben'ny mpiasa malagasy revolutionnera. Mikatso nefa izany noho ny fitokonana izay ataon'ny sampandraraha-mpanjakana misana ny fitsiriana asa. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana maefa noho izany ny fisemare fanampanazavana entiny Andrilalaina Andriamasy sy Kasambolamanana. Fitoriana sy fitarainana nataon'ireo mpiasa malagasy mandina 500 isan-kerinandro no voarain'ny fisemare na firaisamben'ny mpiasa malagasy revolutionnera nandritra ny fiboana lasa teo. Niompana betsaka tamin'ny olan'ny fandroana mpiasa tsy ara-drariny sy ny fampiatoana ara-tekniky na chômage tekniky sy ny olan'ny congé na fialan-tsasatra izy ireo. Amin'izao fotoan'izao zany lany voaka négatif le congén'le mpiasa. Dia zava-misy zany teren'le mpampiasa le mpiasa hiasa dia tsy andova-karama fa manonotra n'le congé zay fa lany pena aminazy nandritra ny fiboana. Olana goavana zany zavatra zany. Raha ny lalàna nefany ny congé amin'ity taona 2020 dia amin'ny 2021 vositrana. Mahakasika an'izay koa ny olany chômage teknika. Reo zany ny olana tena betsaka ankoatran'le fandroana, reo zany ny olana betsaka raisin'ny fisemare. Roa ny fandraisana andraikitra nataon'ny fisemare nanoloana izany dia ny fitondrana ireo fitorim-piasa niarany tsy ara-drariny sy tsy ara-dalàna eny ny fitsarana misahana ny asa raha toka voaroka sy tapaka ny fanarahana ary ny fanantonana ny sampanasa misahana fitsirany asa kosa raha toka miantona ny fanarahana asa. Mikatso anefa izany satria mitokony ireo mpitsirika asa amin'izao fotoana. Ny ao anivon'ny inspection de travail zao dia grève tsy miasa nefa zao amin'izao fotoana izao tsika ny tena manana olana mpiasa ka raha misy zavatra azo ny fitondram-panjakana ihany mba hamahanana izay olona mpiasa izay dia tokony hovahana hatrany amin'ilay olany zareo avao amin'ny inspection de travail. Za moa tsy dia mahafantatra loatra hoe inona ny tena mampigrevy anazy fa ny azy zany antsoavina ataoko amin'ny fanjakana hoe raha misy ny azo ifanantonana, misy ny azo ifampiresahana amin'ny zareo va ao malaky izay olana izay satria vao may mijaly ny mpiasa. Mitaky ny tokony ampiasana tsara ny CNT na ny filan-kevim-pirenao ny asa sy ny hanomezan'ny teti-bola iodinany ny fisemare. Filan-kevitra izay tokony handinika ny fanavaozan'ny lalàna ifeny asa eto Madagasikara. Miantso ny fiarahamonim-pirenena tsy ankanavaka ny UNMTH amerina indray ny asa fanabeazana ny olom-pirenena noho ireo tranga marobe nampisafotofoto ny fiarahamonina atao ao izay manitsakitsaka ny zon'olombelona mba handray andraikitra ihany koa manoloana ny krizy nateraky ny valanaretina coronavirus izay miantraika mivantana amin'ireo marefo ary indrindra anampy ireo izay ponina hiarany tsy fanjari-tsakafo. Mitatitra ny fanampanazavana mikasika izay Yanarabary Sosy Totarahatsarinjato. Nanaja tanteraka ny fihiboana nandritry ny amiana ara-pahasalamana ihany koa ireo fiarahamonim-pirenena raha ny nambarany. Narefeo mantsy izy ireo fa tsy nandray andraikitra manoloana ireo trangam-piarahamonina nampifamaofao tatoato izay. Isan'izany ny resaka fanolanana izay nanitsakitsaka tokoa ny zo maha-olona hoy ny UNMDH, Union nationale malagasy des droits humains, na vovonam-pirenena malagasy ho an'ny zon'olombelona ary takin'izy ireo ny hanomezana ny sazy faran'izay enjana ho an'ireny mpanolana ireny. Raha hita hoe maivana loatra ny fanolanana ny sazy ho an'ny fanolanana azo atao tsara amafiso
zay tena mahita mihitsy ohatra hoe ny ataontsika hoe reny ohatra hoe fangalagana atao lapady zavatra le mamofady reny a zay tsy fanaraka amin'ny kolotsaina malagasy a maninona izy reny atao maivana ny rongono ohatra tena maheno mihitsy sofinao hoe misy tanora miteny hoe zay anina fotsiny ve satria kely de kely le taona izy aminjana azy a de tsy aleo hoe manao kely alio de aveo voakao de tafy zava-doza zany ampitomboy azo atao tsara atao mafy a satria tena hoe tsy mety amintsika hoe kolotsaina malagasy mifoka rongono ohatra tsy mety amintsika mangalatra atao lapaty ny manolana ny mamono karaha maivana le sazy a dia azo mafisiny zany zavatra zany. Hiverinanao ny asany amin'ny mahafikambanana miaro ny zon'olombelona azy amin'izao fotoana izao ny UNMDH manainga ireo fiarahamonim-pirenena rehetra tsy akanavaka ihany koa araka izany izy ireo mba hanatanteraka ny adidiny. Anisan'izany ny fanentanana amin'ny fanabeazana ireo olom-pirenena tsirairay eny anivon'ny fiarahamonina, ny fandraisana andraikitra amin'ny fanampiana ireo sahirana noho ny krizy ara-pahasalamana nateraky ny valanaretina COVID-19 ary indrindra ny tsy fanjari-tsakafo any atsimo. Maro ireo mitaraina mikaikaika ary hitatsika fatapirenena fa misy ireo mini mandika an'izany lalàna zany a manitsakitsaka an'izany zon'olombelo zany a zon'ny ankizy moa zany a tena hitatsika tato ato zay tena hoe mampalahelo de mampalahelo a ny vehivavy a sy ny mpiasa zay tsy manana asa intsony a tsy manana haniko hanina ny keresy maro samihafa tsy Madagasikara rery ihany fa na ny firenena manan-karena indrindra maneran-tany ary a dia voan'izany avokoa ka tsy maintsy mandray andraikitra ihany koa isika fiarahamonim-pirenena tonga ny fotoana misy fotoana anginana misy fotoana hitenenana hoe andao re manaitra an'ireo namana manerana no izay maro anisa be a mba hiverina hifantoka amin'ny tena asantsika amin'izay resaka sosialy a amin'izay resaka fanasoavana ny mpiarabelona ny vahoaka. Hiroso amin'ny fanatanterana ny adidiny manomboka izao ny fiarahamonim-pirenena. Ao anatin'ny fanarahana tanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra no hanatanterana izany asa fiarovana ny zon'olombelona izany ary anitanana ireo fiarahamonim-pirenena tsy akanavaka ihany koa mba handrainy andraiky ny tandrify azy avy. Ankoatran'ny lafim-baovao mikasika ny fitrandrana ny harena kibon'ny tany dia isan'ny ho hitantsika ato anatin'ny actu ihany koa ny akon'ny lalao izay ny fanandrina ny bare tamin'ny elefanta ivoiriana Mali. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Isataratsika ny actu ny fandravana tsena tenisotra izay nataon'ny commune Antananarivo androany maraina antony miorina eo ambony lalan'ny mpandeha tongotra ireo tsena miisa 3 izay noravana ireo. Fampahafantarana an-taratasy 2 andro meloa no azon'ireo mpivarotra saingy tsy nisy vaditany tonga niaraka tamin'ireo mpandrava androany. Mariana Fatany efa niadina teny amin'ny fitsarana ity tany misy ny tsena ity izay kasaina ho atao toerana fiantsonan'ny fiara ankehitriny. Tena toerana nanangona ny vaovao ifeno Ajariana sy misy Ratsafitsatovo. Tamin'ny 10 ora no tonga tety isotro ireo mpandravatsena avy eo amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Tsy nisy ny vaditany ho ireo tompontsena ary ompanona setran'ireo olona mpandrava ny trano tonga tety raha ny fitantarany tirem-pianakaviana niaran'ny fandravana ity. Antony analana azy ireo voalohany ny fipetrahana eo ambonin'ny lalan'ny mpandeha tongotra izay maro anefa ireo mpivarotra no voakasika izany ka tsy niaran'ny fandravana. Teo tamin'ny 10 novambra zany tompoko io le monsieur Adja président tsena nisotro dia ramose mpiasan'ny commune Benjamin Désiré nanatitra taratasy teto aminay tamin'ny 3 latsaka 10 hoe mialina reo eo ambony trottoir. Dia lasa niezaka nandeha nakany amin'ny directeuran'ny tsena zany eo amin'ny lapan'ny tanàna dia mba nitondra ny didim-pitsarana anay izay tompoko sy ny taratasy rehetra nanorenanay ny tsenanay avy amin'ny commune sy ny didim-pitsarana avy any amin'ny cour suprême farany nanananay. Dia rehefa tonga tao izay tompoko dia izao mivaly tenin'ny monsieur Ridja tsisy raha rahiko tribonaly rehefa alako tompoko. Rehefa alako izy dia tsy maintsy miala fa za tsy baikionareo. Madame Diamantine ozy nametraka doléance teto manana ny autorisation na parking izy
ka tsy nandoha vola izy hatramin'izay fa izao izy vao andoha vola. Nambana ny lefitra ny mpitantana ny tsena fa tsy manara-dalana avokoa ireo tsena miorina eny amoron-dalana tsy ao anatin'ny fahatry ny tsena. Anisan'ny kan'izy ireo aba nefa ireto tsena narodana ireto ho iatrany ireo niaran'ny fandravana. Zay tatonivon'ny division ny tsena zany aloha tsy tena lala hoe ara-dalàna zay ny taratasy ny ana za tsy ara-dalàna fa matona sorona dia mety misy tsy ara-dalàna ihany koa satria nisy mifampanatso mety efa natsoina tany amin'ny braon'ny DM ny direction marché izy hoe izy ny taratasina roa makasika an'ireo tsenanareo to amorony arabe reto dia izay taty tsy nalala fa hoe tonga moa ny taratasy ny notification manala ny zareo a ny atota taratasy makasika ny tsena eto aminay zao dia resaka hoe certificat d'occupation izay ny taratasy manamarina mampivarotra fa ny taratasy manamarina hoe itsangana ny box sy ny casse point sy ny aneny amin'ny sisiny arabe reny a misy taratasy autorisation miainga avao amin'ny DM. Lasan'ireo mpandrava avy amin'ny commune avokoa ireo entana rehetra tao amin'ireo fivarotana ireo eny fa hatramin'ireo fanitso sy fitaovana natao tafo sy rindriny tsena. Roa arivo mahery raha nitatitra avy amin'ny mpitantana ny tsena no mpivarotra eto Isotry. Maro dia maro ireo mpivarotra tsy ara-dalàna saingy ireto no nialan'ny fandrodanana. Misy ambadika ho ireto mpivarotra ireto ity trangy ity mangataka ny fangaraharaha ao anivon'ny commune ihany koa izy ireo. Famitaky sy ny fanjakana tsara tantana ireo mpandraharaha rehetra mpitrandraka ny arenak'ibony tany eto Madagasikara ny faran'ny volana Martsa hatramin'ny faran'ny volana Septambra dia nitsahatra tsy niasa toy ny rehetra ihany koa izy ireo. Amin'izao fotoana nefa dia takin'ny fanjakana ny andoavan'ireo mpandraharaha ireo ny saran'ny fitantanan-draharaha mikasika ny arenak'ibony tany na ilay frais d'administration minière nandritra izay volana maro izay. Mangataka ny jerena azy ireo akaiky arak'izany ireo mpandraharaha arenak'ibony tany ireo. Tsy afaka manao na inona ireo orinasa mpitrandraka arenak'ibony tany raha tsy manana fahafahana avy amin'ny fitondram-panjakana. Milaza nefa ity farany fa mila efain'ireo mpitrandraka aloha ny frais d'administration minière izay vao malalaka ny fitrandrahana. Nanaiky ny fandoavana izany ireo mpandraharaha saingy mitaky fanalefahana fa tsy vitan'izy ireo ny anefa izany nandritry ny fito volana tsy niasana. Aoka kosa hoe tsy andoha io fotoana tsy nisana io ny mpandraharaha satria vesatra satria raha mahafantatra tsy soty eto tsy eto Madagasikara ihany feran'izao tontolo izao. Raha tsika mahafantatra tsara fa raha sanatry izany tsy malohany rehefa io dia fomba ray ahafahana manaforona ny permis-nao atry tsy fandoavana frais d'administration minière izay. Zavatra anankiray nefa na sanatry tsy mitrandraka dia ho tafiditra ao tsy afaka hanodina zany mpanodina, tsy afaka hivarotra mivarotra ary tsy afaka hanodina ireo mpanodina entana. Zavatra tenenina ngamba dia hoe atolotra mihitsy amin'ny filoham-pirenena zao fangatana zao hoe andriambato filoham-pirenena mba hadireo ny mpandraharaha amin'ny arenak'ibony tany malagasy. Ao anatin'ny ady sarotra ara-bola tanteraka amin'izao fotoana izao ny BCMM, Bureau de Cadastre Minier de Madagascar, noho izay tsy fahafahan'ireo mpitrandraka manohy ny asany izay. Mihoatra ny 50 tapitrisa ariary eo ny fatiantoka. Anefa ity sehatra ity no anisan'ny varavarana voalohany ahafahan'ny any ivelany mijery ny kalitaon'ny fanjifanany arenak'ibony tany eto Madagasikara. Be dia be ny orinasa zara fa mihodina. Tsy mihodina koa moa zany fa présence fotsiny sisa no ataony ho any mpiasa tena chômage technique les sociétés efa taona maro. Etsy andany ny orinasa malagasy resaka izany moa zareo amin'ny fitomia rehefa avy eo io ny tena fivelomany resaka findrahana arenak'ibony tany io. Tsy manana titre isany izy mandritra ny taona maro dia ireo administrateur misoto tenanay ireo dia efa misotona ny lakolosy foana satria mahita ny fitotongoavan'ny frais d'administration minière satria tsisy permis mivoaka zany dia miena koa frais d'administration arazon'ny BCMM DC.
Mahatsapy ireo fikambanana federasiona malagasy dia minina ireo fa misalovana amin'ny anjara tsy tokony hidirany ihany ny fanjakana amin'izao raharaha izao. Ny fanomezana lalana malalaka ny fitrandrahana harena kibon-tany anefa ho izy ireo dia sehatra iray afaka entina mihoatra amin'izao krizy izao. Hanambatra feo ankehitriny ny grande mine sy petite mine ary tsy saraka intsony hiaraka hitaky ny fanafoanana ny fandoavana FAM tsy aradrary ny ho an'ny orinasa mpitrantraka izay mbola misedra fahasahiranana noho ny ameana. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana dia mbola maro ireo commune manodidina ny renivohitra no tsy manana fotodrafitrasa ho amin'ny fampianarana. Mampiena ny tany fidirana an-tsekoly ny tsy fisian'ny sekolim-panjakana saingy tsy maharaka ny fotodrafitrasa. Afa-pahasahiranana ankehitriny ny commune Karobato amin'ny fahazona CEG fotodrafitrasa vaovao anoloana ireo trano efa ela sy mizarazara. Mbola olana kosa andanin'izay ny tsy fananana lycée teny an-toerana ary mitatitra amintsika ny vaovao ifeno azariana sy misy Sara Safinjatovo. Ny antony fanorenana ity sekoly ity tamin'ny taona 2024 noho ny tsy fahampiam-vola teo anivon'ny commune tamin'ny fananganana azy. 7 tapitra isa-tany ihany koa ny trosa tsy voaloha tamin'ny fanarenana azy. 570 ny asa no efa vita tamin'izay. Ny commune no miantsoroka ny fanamboarana rehetra mba entina ameranana amin'ny vahoaka ny volan'izy ireo ampiasaina amin'ny fanamboarana fotodrafitrasa iombonana tahaka izao. Raha ny tany aloha dia tsoroko aminareo hoe raha mijery eto akaiky eto ianareo misy an'ilay trano izay préfabriqué efa somary ravarava io akaiky io ny CEG teto Ankarobato miampy an'ilay foyer des jeunes Terry Ambodivoanjo no navadika ho CEG tamin'izay fotoan'izay fa ankehitriny zany dia heverina fa mendrika ny fotodrafitrasa toy izao reny ankizy reny. Misy efitra valo ity sekoly ity. Ao anatin'izay efitra valo izay dia manana W20 ny efitra ray. Dia W20 ipetrahan'olona roa avy zany hoe mazaka olona hatrany amin'ny 930 any zany ny efitra tsirairay. Tonga nitokana ity fotodrafitrasa vaovao ity ny talen'ny fampiofanana ara-pédagogie eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Sampana irena tsangana ao amin'ny ministera ny rafitra misahana ny pédagogique ity sampana vaovao mikasika ny fampiofanana ara-pédagogique ity. Ny antom-pisiny dia ambolavola amin'ny paikady nasionaly natokana ho an'ny fanofanana ny mpampianatra sy ireo mpisehatra rehetra eo anivon'ny fanabeazam-pirenena. Ny tombony dia ahafahana mijery manokana mihitsy ny mikasika ny mpampianatra. Ny mpampianatra efa perinasa sy ireo izay rehetrarehetra mbola hiditra sy ho ampidirina mba hanana ny zaza malagasy mpampianatra ampy qualifié zany hoe manana traikefa rehetra andrasana hanatsarana n'ilay fahaizan'ny mpianatra. Isitraka fampiofanana avokoa raha ny fanazavana trano na ny avy amin'ny tsy miankina aza no tolorana malibolinahitry ny asa nandritra ty lanonam-pitokahana ity ihany koa ireo mpiasan'ny commune Ankarobato nomena ny medaly volafotsy sy ny medaly alimy ireo mpiasa mendrika ireo. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena niondrika teo anatrehan'ny elefanta ivoriana tamin'ny isa raino roa ny barian'i Madagasikara omady nandritra ny lalao ho an'ny fifanitsanana hiatrehana ny CAN 2024 izay atao an'i Cameroun. Manantena ny voantsika ho mpandresy amin'ny lalao miverina amindry zareo ivoriana izay atao an'i Tomasina amin'ny talata ho avy izao ny ankamaroan'ny olona. Mitatitra ny vaovao antsika koa sy Andralain'Andriamasy Kasambola manana. Fahatarana 20 minitra teo eo no fiaviany orana izay nanaratsy ny kianja. Ekipa avy teknika no isika izay mafisy Nicolas Dupuy mpanazatra amin'ny bare tamin'ny fiafarana lalao. Ireo no isan'ny sakana tsy maintsy nodingan'ny bare Madagasikara omaly ariva nandritra ny fiaonany tamin'ny elefanta ivoriana. Na izany izay dia tsy nikosomasy ireo mpilalao fa niezaka tony sy nampiseho fahaizana sy endri-dalao ambony ihany koa. Zavatra mety eritreretra hoe resy dia ratsy ny vokatra fa raha fijerina mpanao baolina reny na fijeriny zava-nisy taloha hoe anao amin'ny Côte d'Ivoire ny Côte d'Ivoire zany ny Madagasikara efa mieritreritra ny bata enina fa eritreretinareo hoe na ny tsy fikoropahany le bandy arany amin'ny lalao rehetra hita hoe efa manana niveau ambonitsika. Za mieritreritra hoe raha eto Madagasikara reny le terrain koa hita hoe somary navesatra tamin'ny Boakely any na terrain vaovao arany. Mino fa raha
amin'ny toera ao Tamatavy reny anana hitarara reny efa avoleta daholo reny zoerany Côte d'Ivoire zany za aloha zany tena tsotra amin'ny teny vita le baolina iny fa sarosarotra tamiko nino hoe ohatran'iny ny vokatra fa ao ihany moral hoe tokony andresy mba hoe miteny hoe mandresa mandinika amin'ny fo madio ianao sarotra le raha le traikefa no ampitahina tena mbola lavidavitra nefa mibandy kely ny ady dia mino fa hita zavatra tsara tsika amin'ny talata eto Madagasikara io. Somary natorotoro kely ny bare raha vao niditra fizaram-potoana faharoa ka indry zareo Ivoriana naroatra izany nampidirany Gervino sy Aller ireo baolina roa. Nampirany Delanira kosa i Voavy Paulin. Rono ray nefa raha ny lalao na dia samy nanana okazion tsara aza ny rotonta taloha sy taorian'ireo. Vonany andresany Ivoriana any Thomas ny talata ho avy izao ny bare Madagasikara. Efa vonana teo ny kianja barika 10 andray izany lalao izany. Iny tena adiny mpanazatra iny. Zay ny fahavoazantsika mantsy zao zany mba afatra kely ho an'ny vahoaka malagasy. Io Facebook io vakin'ny joueur io. Dia ny joueur zany raha vao kianina ao anatin'ilay Facebook za zao nahita androany hoe ianina tsy nahy alao aloha vita mihitsy maly tsara toro zay tsika vao manakihana raha te hanakihana dia mba afaka fanakay kely le match tsy zavatra azy fa adiny mpanazatra mihitsy io sisa hoe naninona première mi-temps tsika za zao nahita an'iny mety ny baiko tamin'iny zao hoe tsy manafika fa midefendre fa noho nanafika tsika zay vao somary hafahafa kely le jeu fa hafa indray mety tactique hoentin'ny entraîneur rehefa aty Madagasikara io zay ny tiako tenenina hoe marina fa samy tehiteny sy mpanazatra daholo tsika rehetrarehetra fa misy ihany io voan'ny lohana joueur nefa le joueur mbola ilalao amin'ny talata dia voniny sainy eo za ato anaty Facebook ka tena kianiny olona tsika ihany no vomafy eo atsara aloha vita malitsy amin'ny talata samy milaza ny heviny amin'izay avy eo fanakaiky kely eo hevitra ny sady antso avy ihany. Na dia tsy ho afaka hiditra amin'ny kianja hanohana aza malagasy dia nampanantena ny ara-nohana amin'ny bare eo ivelan'ny kianja mandritra ny lalao ny mponiny Thomasina. Rampus dia visy karnavala lehibe ataon'izy ireo anodidina ny tanàna ho fanohanana sy fankairezana ny bare Madagasikara. Anoizantsika ny logité amin'ity tapany fahatelo ity ny hetsika karakarain'ny Canal 7 Events izay anao toy vakana hatramin'ny farany ity taona 2024 ity. Isan'ny hetsika vaovao entina amintsika ny destockage izay tsy manavaka karazan'entana amidy. Eo ihany koa ny cosmetics natokana ho an'ny fikolonan'ny vatana sy ny volo ary ny endrika amam-bika. Tsy adonona ihany koa andanin'izay ireo hetsika fanazatra izay efa nahita fahombiazana toy ny foire de Noël sy ny grain de pollen. Tsy mitsatra manome fahafahampoantsika ny Canal 7 Events ka hatramin'ny farany ity taona 2024 ity hetsika karazany 4 samihafa izay samy manana ny mampiavaka azy no karakarain'izy ireo. Hetsika voalohany ny destockage manomboka ny 20 hatramin'ny 20 novambra izao ao amin'ny tokotany ny plaza Ampeflo. Ity hetsika destockage ity dia tsy mifidy entana fa natokana ho an'ny rehetra, izany hoe ninona varotanareo dia afaka varotana eny amin'ny plaza Ampeflo mandritra an'ireo 4 andro ireo avokoa, na hoe mivarotra kiraro ianareo na mivarotra akanjo na kojakoja taxi na kojakoja ao an-tokantrano na ireny décoration na accessoire na sac à main na kitapo izay rehetra afaka varotana dia mety avokoa amin'io hetsika destockage io. Maritra 4 andro ihany koa ny hetsika faharoa cosmetics natokana ho an'ny mpisehatra amin'ny fikolokoloana vatana sy ny endrika amam-bika ary ny volo. Tanterahana eny amin'ny plaza Ampeflo hatrany ny hetsika ny 2 hatramin'ny 5 desambra. Afaka mandray anjara avokoa ianareo raha toka hoe mikirakira ao anatin'izay tontolon'ny beauté izay, izany hoe raha ohatra hoe mpanao volo ianareo, mpanao tarehy, mpanao hoho na ihany koa mpanao massage na ihany koa mivarotra firavaka, rehefa ohatra hoe mahakasika ny tontolon'ny fikolokoloana vatana dia mety avokoa ary misokatra ny fisoratana anarana. Isan'ny ahafantarana ny Canal 7 Events ihany koa ny foire fouille. Ho totosaina amin'ity desambra ity ny foire fouille de Noël andiany fahatelo eny amin'ny plaza Ampeflo ny 1 hatramin'ny 4 desambra.
Ary nareo izay mieritreritra ny andray anjara na efa niara niasa taminay Canal 720 na mbola vao hoe hiara iasa aminay Canal 720 dia misokatra ny fisoratana anarana ary marihana fa tsy mifidy entana ny hetsika foafoy fa ninona entana varotanareo dia afaka varotana avokoa amin'io hetsika foafoy de Noël io. Taorian'ny fahombiazan'ny hetsika voalohany kosa iveriny indray ny grain de pollen. Hetsika fa efatra sady amarana ny Canal 720 ity taona 2024 ity. Maro ianareo no nangataka hoe asiana tohiny izy io ka mamaly ny etaetanareo izay amin'ity 3 andro no anatanterahana azy io ary mbola ao amin'ny plaza Ampeflo manomboka ny 7 ary mifarana ny 7 ny volana Desambra izy io. Ho anareo izay mikirakira ao anatin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fikarakarana zaridaina dia manasa anareo izay andray anjara amin'ny hetsika andiany faharoa ny grain de pollen. Mariana fa mbola misokatra ny fisoratana anarana amin'ny fandraisana anjara amin'ireo hetsika rehetra ireo. Raha mila fanampanazavana dia antsony 034 11 085 81 ny 034 12 407 11 na ny 034 12 407 13. Azo atao ihany koa ny mitsidika ny page Facebook ny Canal 720. Eo amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany dia ampindrana vola amin'ny tentina 17 tapitrisa $. Ho an'ny Madagasikara ny Banky Afrikanina ho an'ny fampandrosoana rehefa nankatoavin'ny filakevim-pitantanana ny BAD tany Abidjan tamin'ny 17 septambra izany. Ampiasaina ho amin'ny fampivoarana ny seapia-riana any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy izay vola izay ka tanjona ny sy famoronana asa sy ny ampihenana ny tsy fanjari-sakafo mitarazoka. Mariky ny fatokisan'ny BAD ny asan'ny gouvernemanta malagasy kosa izao fampindramam-bola izao raha ny fanazavan'ny ministry ny toekarena sy ny vola. Manomboka amin'ny taona 2024 ary aharitra 5 taona ny tetika asa mpampandrosoana tanterana ny amin'ny faritra atsimo andrefana izay mifototra amin'ny fanomezan-danja ny fanodinana ny vokatry ny fambolena sy ny fiompiana ho vokatra industrialy. Voakasika izany kokoa ohatra ny volovary, kabaro ary katsaka. Tahaka izay ihany koa ny fiompiana hazan-drano sy ny fiompiana ondry amanosy. Mitentina 17 tapitrisa $. Eo ny vola ampindramin'ny Banky Afrikanina ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara anatanterana ny tetikasa. Tany Abidjan tamin'ny 17 septambra kosa no nankatoavan'ny filakevim-pitantanan'ny BAD izany fampindramam-bola izany. Misy matsy ny société civile, misy ny mpanao gazety, ny mpanohitra ny teny reo vola be azonareo rehetrarehetra reo ahoana daholo ny ampiasana azy sy ny sisa. Eny tompoko miasa ny gouvernemanta ary dia mahazo fanampiana, mahazo findramam-bola, mahazo ny fahatokisany reo mpiara-miolona antoka amintsika. Ary asehonay eny amin'ny sitan'ny ministera ny destination an'ireny vola izay azontsika ireny. Ny fampiasana azy kosa moa mazava loatra fa ny ministera tsy izay iray avy izay mampiasa azy sy ireo androm-panjakana izay misitraka izany no manao ny dépense samihafa amin'ireny findramam-bola na fanampiana vola ireny. Ho apetraka ny tandavy toliara ny fotodrafitrasa mifanaraka amin'ny tetikasa toy ny dobo sy ny toeram-piompiana. Isy ihany koa ny fikarohana tsena sy lalam-barotra amarotana ireo vokatra. Manampy ireo ny fanamafisana ny traikefa ireo mpandraharaha misehatra amin'izay fanodinana ny vokatry ny fambolena sy ny fiompiana izay. Ennesy mahereo kosa ny mpahazo tombontsoa amin'ilay tetikasa mpampandrosoana PTASO ka vehivavy ny 450 isanjaton'ireo. Tanjona ny fampivoarana ny seapia-riana any atsimo andrefanosy izay ahitana ponina mihoatra ny 3 hetsy sy 2 tapitrisa ka ny 770 isanjaton'izy ireo monina ny ambanivohitra. Olana hoy ireo mpitsabo nentim-paharazana ny tsy fanomezan-danja ity karazam-pitsaboana ity eto an-toerana. Karazana zava-maniry maro nefa no ananan'i Madagasikara saingy vitsy-pahalala izany. Ilaina ny fametrahana paikady maharitra ahafahana mampitombo ireo zava-maniry ireo mba holovain'ny taranaka. Araka ny vaovao tanteriny Fenoazariana sy misy Sara Safinjatovo amintsika.
mitobaka eny an-tsena ireo zavamaniry fantatra fa ampiasana amin'ny fitsaboana nentim-paharazana ary tsy voatery ho sampy hoy ireo mpisehatra eo amin'izany no atao hoe fitsaboana manaraka ny fomban-drazana fa eo ihany koa ny tambavy azo avy amin'ny zavamaniry. Mihavitsy ireo olona malala ny asin'izany eo amin'ny fahasalamana ka mirona any amin'ny fitsaboana ara-tsiantifika izay efa tena mahazo vahana. Ahina olany tamingana ireo zavamaniry manan-danja ka ezaka atao ny famboliana ankehitriny ho an'ny taranaka rahatr'izay araky raha fanomezan-tsoa Jean Nirina. Ny ekipa rehetra zany efa netoerana daholo ankehitriny anao an'izay hetsika ho fanampiana nandratana ny maha-malagasy io ary andonaina mafy hoe tsara ny gasy ary maigny gasy atao rina ndreny antso filoham-pirenena reny ary roa aretina tsisy fanafana mandritry ny taona maro matetika amin'ny tongeto dia mametraka koa zay fa manaja ny etika deontolozia ny mpitsabo malagasy ary mametraka zay fa mpitiambana fianao amin'ny astramasy ny ANTM zany rehetra zany dia natao ary io tena efa saiky maty nandritry ny taona nazahoantsika fahaleovantena dia efa tena zava-doza amin'ny fandraisan'ny olona zany fitsaboana malagasy zany fa eritreretin'ny olona hoe hery miafina tsisy resaka hery miafina fampiasana ny fanafody fa amin'ny alalan'ny lambika mivadika io l'essentiel sy eau florale ohatra mandro anamamy sy enomby no andrahoana ny fanafody amin'ny alalan'ireo masinina manara-penitra. Anatontosa fizahana ara-pahasalamana maimam-poana izy ireo entina anomezan-danja ny fitsaboana avy amin'ny zavamaniry etsika ara-pahasalamana atao manerana ny Madagasikara ny sabotsy sy alahady izao. Ny zavamaniry zany zao dia manao ezaka goavana zay efa nanomboka tamin'ny tapabolana teo amboly satria raha izy koa ohatra boîte de rose dia mampolo amin'ny 100 taona vao vokatra 100 taona zazo mihitsy ny io boîte de rose amboly ekondoany fa reo taranaka fara-mandimby nefa amin'ny boîte de rose dia miantoka ainga lehibe amin'ny sisti amin'ny resaka kakana amin'ny resaka aretin'ny loha rehetrarehetra amin'ny boîte de rose miatroka an'izay ny amiba boîte de rose ohatra zany koa ny mandrava sarotra ohatra zany reo kely mavitrika dia ny zava-dehibe apetraka dia amboly zay ho an'ny taranakay. Ny tena olana goavana dia ny lalàna misy eto Madagasikara misy lalàna namboamboarina atao namezana tombo mivahiny raha vakiko mpantsillana zany ny tena olana sy asitrainy mpitsabo malagasy tsy avela izy ireny sokatra tsy avela anao publicité tsy avela iresaka tsy avela misy lalàna namboamboarina atao mba namezana tombon-daha amin'ny vahiny ary zay tsy maintsy mbola edina hoe liberté. Miandratra fiahina manokana ny fitsaboana amin'ny zavamaniry avy amin'ny fanjakana ireo mpitsabo malagasy mitsabo amin'ny fomba nentim-paharazana. Eo amin'ny lafim-baovao hafa mandray anjara amin'ny asa sosialy hatrany orinasa STAR ho fitsinjovana ny maha-olona tafiditra ao anatin'izay asa sosialy izay ohatra ny famatsiana rano ireo mponina ianjadin'ny mosary any Atsimo. Nisongadina ihany koa ny famokarana rano tamina tavoahangy manokana nanohanana ireo mpisehatra misana ny ady amin'ny coronavirus. Mitondra ny anjara birikiny tamin'ny asa sosialy hatrany ny orinasa STAR amin'ny maha-orinasa tompon'andraikitra sy mitsinjo ny maha-olona azy. Voatsela ohatra ny famatsiana rano ireo fianakaviana miaina anaty mosary sy kereta any Atsimo ka nanolorana oviva 500 centilitatra misy 5 sy 1 alina. Anamavanana ny etaetan'ireo mponina ny anjadin'ny haintany sy ny tsy fanjarian-tsakafo ka isan'ny nisitraka izay famatsiana rano amin'ny tavoahangy izay ny CSB1 Faitsy ao amin'ny distrika Anamboasary Atsimo. Namokatra rano amina tavoahangy manokana mananika ny retapitrisa isa ihany koa ny STAR ho fiombonam-po amin'ny ady amin'ny coronavirus ka namatsiana ireo mpilatsaka tsitrapo ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny maro hafa. Ankehitriny feno 50 taona ny oviva. Ahitana taratra izany ny etikety vaovao eny amin'ny tavoahangy ankoatra ireo lalao samihafa iarahany amin'ny mpanjifa. Manome lanja izay fahafaham-pony mpanjifa izay indrindra ny STAR. Antony nampidinana ho 3,000 ariary ny vidin'ny THP amin'ny tavoahangy 520 centilitatra taorian'ny fanitsiana ny tatao-ketra momba ny labiera. Ireo vokatra sara rehetra zany manomboka amin'ny tserinandro ary manerana ny nosy dia ho hitantsika ary afaka ho jifaintsika amin'ny vidiny tokana ihany. Izany hoe tsy hisy intsony zany ny tsy fitovizan'ny vidina entana iray eto Antananarivo na any Majunga na any Toliara na any Fort-Dauphin fa vidiny tokana ihany. Izay dia mahakasika an'ireo faritra rehetra ahitana masoivo STAR avokoa. Fanambin'ny STAR amin'ireo tolotra samihafa vokariny ny ahafahan'ny mpanjifa mankalaza ny 70 taona ny fahaleovantena mandritra ity taona ity.
eo ny maresaka iraisam-pirenena mikasika indrindra izay fivoarany valanaretina coronavirus izay dia mbola hitohy mandritra ny 12 andro farafahakeliny ny fiboahana any France raha toa ka miantso ny gouvernement tany toerana hampisahatra ny fivezivezen'ny olona ny mpiasan'ny fahasalamana any Italia ny any Alemana indray dia toy ny any France tazomina ny fepetra ny fiboahana rahantsika avy hatrany ary ny fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny Euronews. Mitandahatra manoloana ny hopitalin'ny San Leonardo ireo fiara mpitondra marary miandry ireo voan'ny tsimok'aretina coronavirus manao fizaham-pahasalamana i Italia izay tsy mbola vonona iroso amin'ny fiboahana nasionaly noho ny tahotra ny fiantraikan'izay amin'ny toe-karena na dia efa misy aza ny antsoava ataony mpiasan'ny fahasalamana. Ao Lombardia marary ny coronavirus avokoa no mameno ny 570 isanjato ny fandrinan'ny hopitaly mampanahy ny fitombon'ny taremarika satria efa mahatratra amin'ny 770 isanjato izany any amin'ny faritra atsimon'ny Tirol. Nanambara kosa ny Prime Ministre Jean Castex fa mbola hitohy 12 andro farafahakeliny ny fiboahana ao France. Izy kosa ny fanalefahana ny fepetra manomboka amin'ny 2 Desambra, 5 ferana ho an'ireo lafin'ny varotra ihany izany, ankoatra ny bara sy ny toeram-pisakafoana. Any Bruxelles, mpiasan'ny fahasalamana ampolony no mifampitaona eo anoloan'ny hôpitaly Chirec, mitaky karama tsara kokoa manoloana izao valanaretina izao. Tsy ampy ny isan'ny infirmiera ho izy ireo ka sarotra ny mitady mpanolo raha misy mpitsabo marary. Mbola mijanona mampanahy ihany koa ny fianaky ny coronavirus any Alemana izay niroso tamin'ny fiboahana nanomboka tamin'ny 2 Novambra toa ny France. Eto Moscou, voatery navadika toeram-pitsaboana nandraisana marary mananika ny 500 isy ilay toerana fanaovana fampiratiana mandany iverina amin'ny fitokana mony ny Kremlin na dia firenena faefatra voakasika ilay virus aza. Mihoatra ny 2 alina no efa lavo ny coronavirus hoy ny manam-pahefana. 5 tombanana mihoatra an'izay isy izay ny taremarika marina. Mialohan'ny sarantsika dia andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso asabotsy 17 Novambra. Paperline, le choix de votre succès. Isongadana ny fidinan'ny maripana ambony indrindra ny amin'ny ilan'ny Atsinanana Nosy ato anatin'ny 420 ora tsy siovana firy kosa izany ho an'ny faritra hafa ato anatin'ny 3 andro avy raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana-pamantatra ny toetr'andro amin'ny rahampitso asabotsy 14 Novambra ary dia ifanjimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Savara toka izy kosa ny orana rambaratra any amin'ny faritry Diana raha ny maripana indray dia eo anelanelany 12 degré Celsius sy 13 degré Celsius. Ifanjimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Melaky, izy kosa ny orana any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka tahak'izay ihany koa ny amin'ny faritry Boeny. Ny maripana ambany indrindra dia 20 degré Celsius, ny maripana ambony indrindra kosa dia 13 degré Celsius. Anorana ny any amin'ny faritra Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana, akotrika kosa ny andro any amin'ny faritra Aloatra Mangoro, ny maripana dia eo anelanelany 20 degré Celsius sy 30 degré Celsius. Ahitana orana ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra ho amin'ny rahampitso, ifanjimy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Itasy sy ny faritry Bongolava, 13 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Anorana rankotrika ny faritry Amoron'ny Manisy, Matsatra ambony ary Orombe, isy orana ihany koa ny amin'ny faritra Tsimotsinanana sy ny faritry Vatovavy Fitovonany, 17 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Amaranantsika azy ny any amin'ny faritra Menabe sy Atsimo andrefana izay samy ahitana orana, ahitana kotrika sy orana ihany koa ny amin'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy ka eo anelanelany 17 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny maripana.
Atreary ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany manao veloma sy mandra-pitafa amintsika ao amin'ny manaraka indray. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Panso vidy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho andrehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, mihatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Nifunday, Mouras Mafi, Nefa Matanzaka. Techno vous présente le JT. Techno, expect more. Le dentifrice en shore dans le channel ni le JT. Dentifrice en shore, Nif Salam, Fianana Salam, am vidiny arivo ariary. Roportonany kolkolonany zanatsika. Nanolotra ho anao ny le JT. Efa eninjato ariary zao singa ny iray a. Itel nanolotra ho anao teo ny Le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampivelona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy nanolotra ho anao teo ny Le JT.